Voalohanteny dia fisaorana an'Andriamanitra, misaotra an'Andriamanitra isika ny amin'ity fotoana fahatelo ity a. Faharoa dia miarahaba ny ray aman-dreny, Pasteur Randrianaivo Ravelona Adolphe mivady. Manarak'izay dia miarahaba ihany koa an'ireo Pasteur izay manatrika etoana. Dia mino aho fa Andriamanitry ny fahasoavana anie hampitombo fahasoavana ao anatinareo ary dia hampitombo mandrakariva ny fahalehibeazanareo Izy. Dia miarahaba antsika rehetra fiangonana ihany koa. Ilay Andriamanitry ny fiadanana anie hampidina fiadanana ao aminao mandrakariva, ho tanteraka aminao anie izany. Amen! Androany dia hamotsitra teny aminao izahay a. Inoako fa Andriamanitra dia hatanteraka an'izany teny izany, izay teny hitondra anao amin'ny fahavelomana indray, araka ny efa nambaran'ny ray aman-dreny teo. Andeha hivavaka isika ho an'ny tenin'Andriamanitra. Ray ô, misaotra be dia be a. Mino izay Jesosy fa miaraka aminay eto Ianao ary momba anay tanteraka. Ho tahiany ity fotoana androany ity izay fotoana tena inoako fa hiasanao manokana. Anio ilay fotoana izay hanangananao ny fiainan'izay efa rava rehetra. Hahisy fitsanganana izany na ao amin'ny ara-panahiny na any amin'ny ara-nofony. Ao amin'ny tontolon'ny arak'asany rehetra rehetra dia hisy fitsanganana. Ianao ny hamelona azy. Tompo ô, tahina ny mpanomponao izay hitondra ny hafatra, hametraka ny teny rehetra ao am-bavako Ianao, amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Aleloia! Tsy maintsy hitsangana ianao. Tsy maintsy resy ny fahafatesana. Hitsangana ianao. Tsy henoko tsara ny amen anao. Tsy maintsy hitsangana ianao e! Aleloia! Jaona toko fahadimy andininy faha-25. Jaona toko fahadimy andininy faha-25. Izao ny ambaran'ny Tenin'Andriamanitra, Lazaiko aminareo marina dia marina tokoa, ry fiangonana Refi Androndrakely. Avy ny andro ary tonga ankehitriny, androany izany, izay handrenesan'ny maty ny feon'ny Zanak'Andriamanitra, ary izay mandre dia. Aiza no misy ny maty aloha azafady? Aiza ny itoeran'ny maty? Aiza no misy ny maty azafady? Any am-pasana. Androany dia hosokafan'Andriamanitra ny varavaram-pasana rehetrarehetra. Dia hivoaka ao anatin'ny fasana, ny fasan'ny fahantrana ianao, ny fasan'ny fikorontanana, ny fasan'ny tsy fanjariana ara-bola rehetrarehetra. Hosokafan'i Jesosy androany. He, hisokatra ny fasana androany. Rehefa mandre ny maty dia tsy maintsy misokatra ny fasana. Haleloia. Amen. Ataon'Andriamanitra androany izany. Tsy rahampitso fa androany. Ilazao ny akaikinao fa tsy rahampitso fa androany. Aleloia. Inona ny maty? Inona ny fasana misy anao amin'izao fotoana izao? Hisokatra io varavaram-pasana io. Aleloia. Indray mandeha Jesosy, tamin'ny vanim-potoana nitsanganany tamin'ny maty, dia izao ny zavatra nitranga, rehefa nitsangana tamin'ny maty Jesosy, Dia nanangana olona maro koa izy, olona masina maro, nataony vavolombelona ity roa volana farany ity, ho vavolombelona ny fiainanao. Nataony vavolombelona ny fitsanganany tamin'ny maty ireo olona ireo. Nambarany fa tsy izy irery no nitsangana, fa nambarany fa nanangana ny maty ihany koa izy. Raha nanangana an'izany olona izany Andriamanitra, dia hanangana anao koa Jesosy androany. Azo antoka ny fitsanganan'ny fiainanao. Eh! Hiala ao amin'ny maty ianao. Ho tonga ao amin'ny fahavelomana amin'izay ny fiainanao. Haleloia! Amen! Tapitra hatreo ny fahafatesana. Amen! Ry havana ô, raha mandre ny sofinao androany, mandre hozy izy ny tenin'Andriamanitra, Handre ny feony ny Zanak'Andriamanitra. Handre feo avy amin'ny Tompo ianao androany. Fanangana anao Izy. Tsy hijanona ao amin'ny fasana intsony ianao. Hatramin'izay dia nilona tao amin'ilay vovoky ny fahafatesana ianao. Fa androany hamelona anao Jesosy. Haleloia! Efa nambarako taminao omaly izay tonga teto. Ny Jaona toko faha-11 manambara ny fitsanganan'i Lazarosy tao am-pasana. Izay efa voahidy nandritra ny fotoana naharitra. Ao amin'ny Jaona toko faha-11. Vakintsika andininy faha-39. Izay nambaran'i Jesosy. Hoy Jesosy, Esory ny vato. Ho maty anabavin'ny maty tamin'ny Tompoko, maimbo izy izao fa efa hiafarany izay. Sorena Jesosy rehefa nandre an'izany teny izany. Hoy izy, Tsy efa voalazako va fa raha hino ianao? Haleloia! Haleloia! Dia ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra. Tohizantsika ny vakiteny. Andininy faha-41. Dia nesorina, azafady, dia nesorina ny vato, ary Jesosy dia nandrandratra ny masony ka nanao hoe, Ray ô, misaotra Anao aho fa efa nihaino ahy Ianao. Raha izao dia fantatro fa mihaino ahy mandrakariva Ianao. Fa noho ny amin'ny vahoaka mitsangana manodidina no nilazako izany, mba hinoany fa Ianao no naniraka ahy. Ary rehefa nanao izany teny izany izy, dia niantso tamin'ny feo mahery. Avereno kely ry. Niantso tamin'ny feo mahery. Ilazao kely ny akaikinao. Niantso tamin'ny feo mahery Jesosy. Androany hiantso ny anaranao Jesosy. Tsy ny anaran'i Lazarosy intsony no antsoina fa ny anaranao no antsoin'i Jesosy. Haleloia! Ry Lazarosy, mivoaha! Nisy teny betsaka ve teo? Androany, miantso anao Jesosy, hivoaka ihany koa ianao. Tohizantsika ny vakiteny amin'ny anaran'i Jesosy. Dia nivoaka ny maty. Ahoana tsara? Ahoana tsara? Dia nivoaka ny maty nisy fepaty ny tanany sy ny tongony, sady voafehy mosara koa ny tavany. Hoy Jesosy taminy, tamin'ny olona, Vao izy ka avelao handeha. Hivaha amin'izay ny fatorana rehetra. Afaky ny handeha amin'izay ny tsenanao io. Afaka handeha amin'izay orinasanao io. Afaka handeha amin'izay ny fifankatiavanareo mianakavy. He! Hiodina soamantsara amin'izay ny masinina anareo mianakavy. Hamokatra ianao. Haleloia! Teny tsotra notenenin'i Jesosy, Lazarosy! Androany koa miteny aminao Jesosy, Iza ny anaranao? Ilazao kely ny anaranao aloha. Ataovy malala ny anaranao Jesosy androany. Antsointsoy kely ny anaranao aloha azafady. Wow, toa tsisy miantso. Antsoy mafy ny anaranao. Antsoy mafy ny anaranao. Antsoy mafy ny anaranao. Haleloia. Fa hiantso ny anaranao Jesosy androany. Andrenesan'ny olona ny feoko ny Tompo. Andrenesan'ny maty ny feoko Jesosy. Raha vao naheno an'izany Lazarosy, hay raha maty aza kay aho dia mandre. Nandre ny maty. Ilazao ny akaikinao, handre ny maty androany. Handre ilay fahafatesana ara-bola androany. Oh Ramatoa Rafanja ô, handeha ny, handre ny fahafatesana. Miala tsiny amin'izay Fanja. Haleloia. Hiala ao amin'ilay fasan'ny fatiantoka ianao. Hiala ao amin'ilay fasan'ny fahapotehana ianao. Satria ny Tompo dia nilaza tao amin'ilay Jaona toko fahadimy teo, andininy fahadimy amby 20 fa ho avy ny fotoana handrenesan'ny maty. Handre ny maty androany. Handre ny maty androany. Andininy faha-25, Handre ny maty androany. Inona no maty eo amin'ny fiainanao? Eh, samia miteny izay maty eo amin'ny fiainany. Inona no maty? Ho velomina androany. Androany no fotoam-pahavelomana ho anao. Ho velona ianao. 3 andro izay izay nitory nanambara ny tenin'Andriamanitra 3 andro androany. Fa ny tenin'Andriamanitra izay efa henonao hamelona anao amin'izay. Ho velona amin'izay ianao. Ary na maro be aza ny isan'ny fahafatesana misy eo aminao, ha, androany tsy maintsy velona. Teneno eo akaikinao, tsy maintsy velona hoe. Averiko indray fa tsy maintsy ho tahiana velona ianao. Manan-karena velona ianao. Amen. Raha misy mahantra velona, dia misy koa manan-karena velona, ary misy koa ny tahina velona. Izao fahavelomanao izao, ho velona ianao. Lazao kely ny akaikinao sady toa izy, ho tahina velona mihitsy ianao. Amen. Ahoana? Raikitra sa tsy raikitra? Henonao feon'ny Tompo sa tsy henonao? Hiala ao amin'ny fasana amin'izay ianao. Hiala ao amin'ilay fahafatesana amin'izay ianao. Amen. Hainao ny Ezekiela toko faha-37. Manomboka amin'ny andininy voalohany. Izao ny ambaran'ny tenin'Andriamanitra. Ezekiela toko faha-37 andininy voalohany. Tao amiko ny tanan'i Jehovah, ary ny Fanahy no nitondran'i Jehovah ahy. Nivoaka dia napetrany teo amin'ny lohasaha feno taolana aho, ary nitondra ahy nandehandeha teny amin'ireo izy, ary ireo betsaka dia betsaka teny amin'ny lohasaha ireo. Oh, tapaka. Haleloia. Alao jereko amin'ity anaty ity fa. Hay miverina ilay izy. Misaotra ny Tompo. Aleloia. Ho tahina anie ianao. Betsaka dia betsaka teny amin'ny lohasaha ireo, ary ireo maina dia maina ireo. Izany hoe efa ela maty. Na firy taona nahafatesanao na firy taona, ho velona ianao androany. Ary hoy Jehovah tamiko, Ry zanak'olona, moa mety ho velona ihany va ireto taolana ireto? Ary hoy izaho, Jehovah Tompo ô, Ianao no mahalala. Dia hoy indray Izy tamiko, Maminania amin'ireo taolana ireto, ka ataovy aminy hoe, Ry taola-maina! Ahoana amin'izay? Ahoana ilay Jaona toko fahadimy andininy faha-25? Ry taola-maina! Mila maheno nareo taola-maina androany hozy izy. Ry taola-maina, mihainoa ny tenin'i Jehovah. Aleloia! Tohizantsika ny vakiteny. Izany lazain'i Jehovah Tompo amin'ireto taolana ireto, Indro asiako fofon'aina ianareo, ka ho velona. Aleloia! Ary asiako hozatra ianareo ka hampaniriako nofo, ary hosaronako hoditra ianareo, ary asiako fofon'aina ianareo ka ho velona, ka dia ho fantatrareo fa Izaho no Jehovah. Amena! Tohizantsika. Dia naminany aho araka izay efa nandidiany ahy, ary nony efa naminany aho, dia injay nisy feo. Aleloia! Tonga ilay feo izany. Andrenesana an'ilay feo. Aleloia! Injay nisy feo, tonga ilay feo amin'izay, tonga tany anaty taolana rehetra rehetra. Ary indreo nihetsiketsika sady nifanantonantona ny taolany, krakatrakatrakatrakatrak. Samy nanantona ny taolany namany avy. Ary hitako fa indro naniry ny hozatra sy ny nofo ary nisarona hoditra izy, nefa mbola tsy nisy fofon'aina tao aminy. Tohizantsika ny vakiteny. Dia hoy izy tamiko, Maminania ny amin'ny fofon'aina. Eny, maminania, ry zanak'olona! Tadidinao ve ilay Jaona toko fahadimy? Aza miala ao amin'ilay Jaona toko fahadimy mihitsy. Ka ataovy amin'ny fofon'aina hoe, Izao no lazain'i Jehovah Tompo, Manatòna avy amin'ny rivotra efatra ry fofon'aina, ka tsotsofy ireo voavono ireo, mba ho velona izy. Aleloia! Ajanoko hatreo ny tenin'Andriamanitra. Aleloia! Aleloia! Raha hainao tsara ny tian'i Jesosy resahina tamin'ilay Jaona toko fahadimy andininy faha-25, handrenesany maty ny feon'ny Zanak'olona. Dia lazain'ity bokin'ny Ezekiela ity fa nataon'Andriamanitra nandre ny feony mihitsy ny maty efa taolana, efa maina, efa ela. Mety efa ela ianao no narary, fa androany Manonona tenim-pahasoavana ho anao aho amin'ity anio ity. Ho sitrana ianao io e! Tsy maintsy ho sitrana ianao! Haleloia! Amen! Efa ela angamba ianao no voafatotry ny trosan'olona any aminao any, tsy hitanao izay handoavana azy. Isaky ny mahita an'ilay olona ianao dia mivily kely aloha mody mividy kafe. Hohohohoho, androany. Hanafaka anao Jesosy. Ho voaloa io volan'olona io. Haneho ny fahagagany sy ny fahatsarany Andriamanitra. Haleloia. Ary ny volanao any aman'olona tsy azo hatramin'izay. Ohatry ny hoe maina mihitsy ianao isaky miresaka amin'ilay olona hoe ahoana ilay volako, izy indray nihavava, gisalahy homan-ketsa. Ianao moa maha kristianina anao dia ohatry ny tsy te hiady aman'olona ianao dia nangina fotsiny. Ho azy ilay izy. Velona amin'izay ianao. Velona amin'izay ny fiainanao. Velona io fandraranao io. Ho velona ianao. Teo amin'ny loha feno taolana izy. Indreo be da be dia be da be ireo. Maro dia maro ireo. Hozy izy hoe, Moa mety mbola ho velona va ireto taolana ireto? Marina fa ny zanak'Israely izay niparitaka sy novonoina sy nenjehina ireo. Fa izao ny zavatra nataon'Andriamanitra, nanontany azy, Mbola ho velona ve ireto taolana ireto? Jehovah Tompo, Ianao no mahalala. Fa hoy ny Tompo, Maminania, hovelomiko ireo. Aleloia! Androany dia maminany aminao izahay fa hovelomin'Andriamanitra ianao. Hovelomin'Andriamanitra ianao. Izy ny hamelona ny fiainanao io. Izy ny antoka ny hoavinao. Ary ambaranay fa ity roa volana ity dia roa volan'ny vavolombelona. Roa volan'ny vavolombelona. Hijoro vavolombelona ianao fa novelomin'Andriamanitra indray. Haleloia! Amen! Ao anatin'ity roa volana farany ity, hisy fijoroana vavolombelona matanjaka. Amen! Ry havana ô, tena fahagagana izany hoe taolana efa maina. Nanomboka naminany izy dia niainga avy any. Tsy haiko ny eto ny voalavo angamba ny an'ny sasany. Na ny tsofin'ny rivotra dia mipitika lasa lavitra ary Anananarivo fa nisy tadio. Fa rehefa nanomboka nisy feo tonga fanatonatona amin'izay ny taolana rehetrarehetra. Izay ilay hoe feo andrenesanao ny feon'Andriamanitra. Dia nifanantonantona, niala valy ny taolany sasany. Tsy nifamadika mihitsy ireo taolana ireo a! Ka hoe ny taolan-tsandry iray lasa taolam-pe. Fa niala valy, na hoe ny taolan'ilay lava be lasa any amin'ilay fohy kely. Dia hoe ny ilany lava dia ny ilany fohy, aa! Dia lasa atsapika ilay olona. Fa hoy ny Tompo, araka ny izy avy. Niala avy any ilay taolana dia nanantona an'ilay namany tiany loha miaraka aminy eo. Mifampisintona amin'izay, mifampitohy ny taolana rehetra. Nanomboka tonga ny hozatra, tonga ny nofo rehetrarehetra, ny saromana hoditra. Andriamanitra androany handrakotra ny voninahiny amin'ny fiainanao. Ho velona ianao eo. Ho saroman'Andriamanitra amin'ny voninahiny ianao. Hisy fahavelomana ny fiainanao. Hatramin'izay fosafosan'ny olona sy fanenjehan'ny olona ny heninao hoe izao no mba fiainany fa hanomboka izao hahita izy. Hanontany anao izy, taiza nareo no nandeha? Ilazao izy fa tao amin'ny refianondra kely ianao no nandeha. Haleloia! Amen! Ity andro androany ity dia andro ilazana ny fifaliana. Andro mahafaly ny andro androany. Te hilaza aminao aho fa hiala aminao amin'izay ny alahelo. Hiala aminao amin'izay ny fahasosorana. Hiala aminao amin'izay ny fahatezerana. Ho afaka daholo ny fanahin'ny kizitinita rehetra. Haleloia! Ao ve ianao e? Ampy izay nampahorian'ny devoly anao izay, fa fotoana hisandratanao izao. Torinao indray izao ny mahazo. Haleloia! Sa tsy izany ve? Sa tsy izany ve? Ary na iza na iza te hanototra ny fiainanao, tsy hatototra ny fiainanao intsony izy. Tsy hatototra ny fiainanao intsony izy. Ary na dia lazain'ny olona aza hoe tsena tsy mandeha io tsena io, ka raha hosokafanao io tsena io, le fahavelomana efa ao aminao, havelona an'ilay izy amin'izay! Haleloia! Amen! Ry havana malala ô, hainao ny zavatra nitranga any amin'ny Genesisy toko faha-26? Nisy lehilahy antsoina hoe Isaka, lehilahy velona izany lehilahy izany, ary olona tena velona. Haleloia! Ary ny mpanompon'Andriamanitra antsika, Randrianaivo Ravelona. Haleloia! Amen! Zany ka olombelona. Amen! Tsy nataotao fotsiny izany anarana izany fa misy raha ataoko ao. Tsy haiko tsara. Haleloia. Amen. Io lehilahy io dia lehilahy tena velona io lehilahy io. Isaka no anarany. Tonga amin'ny mosary, ilay mosary faharoa. Tsy ilay tamin'ny andron'i Abrahama fa ilay mosary izay namely mafy ny tany. Dia izao ny zavatra nitranga. Efa nieritreritra ity Isaka ity fa handeha hidina izy ho any Egypta. Fa hoy Andriamanitra, Ha, Isaka, tsy mihetsika eto ianao, fa ndao eto ka any Gerara ianao. Haleloia! Haleloia! Hovakintsika eo amin'ny andininy voalohany izy. Ary nisy mosary indray teo amin'izany tany izany, afa-tsy ilay mosary voalohany fony fahavelon'i Abrahama. Ary Isaka nankany amin'i Abimeleka, mpanjakan'ny Filistina, tany Gerara. Ary Jehovah niseho taminy ka nanao hoe, Aza midina any Egypta ianao, mitoera eo amin'ny tany izay holazaiko aminao. Mivahiny, mivahiniana eto amin'ity tany ity, tao Gerara izany, ianao, dia homba anao Aho sy hitahy anao, fa ianao sy ny taranakao no homeko ireto tany rehetra ireto, ka hotoviko ny fianianana izay nataoko tamin'i Abrahama rainao. Dia maro ny taranakao Aho, tahaka ny kintana eny amin'ny lanitra Aho, ka homeko ny taranakao ireto tany rehetra ireto, ary amin'ny taranakao no hitahiana ny firenena rehetra ambonin'ny tany. Satria efa nihaino ny feoko Abrahama, ka nitandrina izay nasaiko notandremany. Efa naninona feo aloha anie? Efa nandre izy. Aleloia! Dia ny didiko sy ny teniko ary ny lalako. Andininy fahenina. Ary Isaka dia nitoetra tany Gerara. Tsy maninona vakintsika ny faha-12. Dia namafy tamin'izany tany izany Isaka, ka nahazo 100 heny tamin'izany taona izany, satria efa notahin'i Jehovah izy. Ary nanan-karena ralehilahy, ka nandroso sy nitombo ambara-pahatongany ho mpanjato be indrindra. He, mandra-pahatonga anao mpanan-karem be vava! Tsy mijanona Andriamanitra. Haleloia! Hainao ny zava-misy? Mosary, fotoana tsy mahavokatra izany. Fotoana maninona? Fa Isaka naninona? Nahavelona. Ary nezahan'ny Filistinina nototofana ny lavadrano rehetra, izay an'ny rainy, izay ny rainy nanao an'io. Ary izy ireo efa natosiky ny olona niala teo amin'io fitoerana io, fa niverina teo amin'ilay toerana izay nisy azy indray izy. Haleloia! Haleloia! Averiko indray ilay noteneniko omaly. Averin'Andriamanitra aminao amin'izay Ilay maha izy an'Andriamanitra ao anatinao. Io fiainanao io a, tsy fiainana original io fa pirate io. Ny piraten'ny devoly tsika. An? Nampidirana fiainana tsy tokony hiainantsika isika. Nampidiran'ny devoly piraty. Indraindray misy olona miteny hoe mivoaka ny original. Tsy original io mivoaka io. Fa izao amin'izay Andriamanitra hamoaka ny tena original anao amin'izay Izy. Andriamanitra ny hamoaka ny original aminao. Tsy nay salama ny ao anatinao, fa vono salama ny ao anatinao, taova salama ny ao anatinao. Namoronan'Andriamanitra anao dia olona salama ianao. He! Dia hilaza aminao aho androany hoe hiverina amin'ny original ianao. Ilazao kely ny akaikinao hiverina amin'ny original mihitsy aho. Haleloia. Amen. Rehefa mividy pièce dia pièce d'origine ve ty? Eh, le avy amin'le original, le mpanamboatra azy. Iza ny concessionnaire? Dia hoe raha ohatra ka ny Peugeot na na Renault dia ny Peugeot ihany no mamoaka azy. Dia ny Renault dia ny Renault ihany mamoaka azy. Fa ny ankoatran'izay, piraty, sous licence, mora simba, mora rava. Fa Andriamanitra namorona anao, dia Izy ihany koa manome vaovao ny fiainana vaovao anatinao. Androany hisy fiainana vaovao omen'Andriamanitra anao. Mino izany ve ianao fa androany ataon'Andriamanitra aminao izany? Ho velona daholo ny maty rehetra androany izany. Na firy na firy ny maty dia ho velona androany. Haleloia. Amen. Tsy afaka mijanona ela satria ny antony, ity famantaranandro ity tena tsy mety mihitsy fa mandeha haingana be. Le rangahy tsy hitory teny aoriana aho. Tsy maintsy mijanona latsaka 10 aho farafabetsany. Haleloia! Haleloia! Noho izany indrindra, rehefa nototofan'ny olona ny lavatra ny rehetra, navoakan'i Isaka, raha tohizanao ny vakiteny fa tsy vakiko intsony, navoakan'i Isaka indray izany. Nanomboka nisy loharano indray. He, hisy loharanom-pitahiana amin'izay. Hisy loharanom-pandresena amin'izay. Mba hainao ve ny nataon'i Jesosy indray mandeha? Hoy Jesosy, Na iza mandre ny teniko kosa, dia hisy loharano velona miboiboika ao an-kibony. Hisy fahavelomana amin'izay ao amin'ny kibonao ao. Ao amin'ny kibonao ao. Ao amin'ny kibonao ao. Hisy loharano velona amin'izay. Tamin'ny andro firavoravoana lehibe anankiray dia niteny an'izany Jesosy. Androany koa dia andro firavoravoana androany. Te hilaza aminao androany fa androany dia hisy loharano velona miboiboika amin'izay ao anatinao ao. Olona velona ianao. Manana loharano velona ianao. Haleloia! Amen! Ô ranabavy io kibonao tsy mety mahavelon-jaza io, havelon-jaza amin'izay io. Tapitra ny andron'ny falahelovanao. Ity faran'ny taona ity andro mahafaly ity. Ro volan'ny fifaliana ity. Ro volan'ny fandresena ity. Ro volan'ny fahombiazana ao anao ity. Amen! Ny zavatra takona rehetra hatramin'izay hiseho amin'izay. Ny zavatra nafenina rehetra hatramin'izay hitranga amin'izay. Andriamanitra ny hanao an'izany. Haleloia. Iza nanao an'izany azafady? Iza tsara azafady? Raha navokatra tao amin'ny tany izay tsy nahavokaran'ny Filistina Isaka, dia ianao hamokatra any amin'ny tany izay tsy hamokaran'ny hafa, manomboka izao, manomboka izao, manomboka izao, na aiza na aiza alehanao, dia hisy vokatra, hisy fahombiazana, hisy fandresena, hisy fakakana amin'izay. Haleloia! Amen! Tsy hajanony eo anoloanao intsony ny fahavalo. Vao mitsangana ianao dia efa mipiripirina izy. Mihatakataka. Haleloia! Te hilaza aminao aza variana miady lova amin'ny fianakaviana. Ny lovanao any an-danitra. Ary Andriamanitra efa nanomana ny tsara indrindra ho anao. Ary izay mbola tsy hitan'ny mason'ny olona, tsy mbola ren'ny sofin'ny olona, araka ny nambaran'ny mpanompon'Andriamanitra teo, mbola tsy niditra tao am-pon'ny olona, efa nomanin'Andriamanitra fa ho anao izany. Haleloia! Amen! Ry havana, aza miady lova aminy. Fa Andriamanitra efa mahalala ny tokony ho sahaza ho anao rehetra rehetra. Amen! Hanome anao Andriamanitra. Ity faran'ny taona ity, eritrereto hoe jereo sahady ny toerana misy anao. Naheno ianao sa tsy naheno ny feon'ny Tompo? Andre ianao manomboka izao. Tsy hisy nofy ratsy intsony ny nofinao fa nofy tsara amin'izay. Tapitra hatreo ny nofy ratsinao. Ny fasana rehetra rehetra efa nosokafan'i Jesosy, velona daholo ny ao, velona daholo amin'izay, velona daholo amin'izay ny momba ny zavatra rehetra izay ataonao. Aleloia! Ahoana? Vonona sa tsy vonona androany? Ho hamarinina aminao anie izany teny izany. Aleloia! Izao ihany koa ny zavatra nitranga. Angalantsika ohatra. Dia izao ny zavatra niseho. Tamin'ny vanim-potoana anankiray, nisy mosary mafy tamin'ny tany. Haintsika ny tantaran'ny mpanjaka voalohany. Izay ahitantsika ny tantaran'i Elia. Toko faha-17. Aleo manko ihany lesy fa sao dia tapaka indray izy. Manomboka any amin'ny andininy fahasivy no vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Dia hoy ny tenin'Andriamanitra hoe, Miangàka mankanesa any Zarefata, izay naman'i Sidona, ary mitoera any, fa indro misy vehivavy mpitondra tena any, izay efa notendreko hamelona. Ahoana tsara? Haninona tsara hono izy? Tohizantsika ny vakiteny. Dia niainga izy ka nankany Zarefata. Ary nony mby teo am-bavahadin'ny tanàna izy, dia indro nisy vehivavy mpitondratena nanangona kitay hazo teo, ary niantso Elia ka nanao hoe, Masìna ianao, hitondray rano kely amin'ny fisotroanao mba hosotroiko. Ary nony lasa naka ravehivavy, dia niantso azy Elia ka nanao hoe, Masìna ianao, hitondray mofo kely koa eny an-tananao aho. Fa ho ravehivavy, raha velona koa Jehovah, Andriamanitrao, tsy manana mofo na dia iray akory aza aho, fa koba kely eran'ny tanan'ila ao amin'ny bariky, sy diloilo kely foana ao amin'ny tavoara. Aleloia! Aleloia! Dia hozy izy. Ary maka tapa-kazo roa izao, ka hiditra hanamboatra ireo hohaninay mianaka dia ho faty izahay. Hanina hono izy? Raha vao mandre ianao dia tsy maintsy velona. Tohizantsika ny vakiteny. Ary hoy Elia taminy, Aza matahotra, fa andeha miditra, ka manaova araka izay lazainao izany. Nefa anaovy mofo kely ihany aho aloha, ka ento ety amiko, ary rehefa izany dia manaova ho anareo sy ny zanakao koa. Andininy faha-14. Fa izao no lazain'i Jehovah, izay ilay hoe andrenesany maty ny feoko. Izao no lazain'i Jehovah Andriamanitry ny Israely, Tsy ho lany ny koba ao amin'ny bariky, ary tsy ho ritra ny diloilo ao amin'ny tavoara, mandra-piavin'ny andro handatsahan'i Jehovah ranonorana amin'ny tany. Tohizantsika. Dia nandeha ravehivavy ka nanao araka ny tenin'i Elia, ary izy sy ra, izy, izy sy ravehivavy mbamin'ny ankohonany dia nanan-kohanina elaela ihany. Aleloia! Misy manan-tanana ve eto androany? Asehoy ange ny tananao e! Dia eraky iny tananao ilany iny an, ny koba tao amin-dravehivavy. Tsy hahavita n'inon'inona izany. Te hilaza aminao androany, na dia efa ritra aza ny zavatra rehetra, na dia efa foana aza ny zavatra rehetra, mahay mampisy ny tsy misy indray Andriamanitra. Mahay mampisy ny tsy misy indray Andriamanitra. Na tapina aza ny lalana avy any avaratra. Na tapina aza ny lalana avy any atsimo, na dia manao izay ho afany aza ny devoly, Jesosinay manokatra lalana avy any ambony. Oh! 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 Amen! Haleloia! Hainao ve afaka hisy olona hanatitra zavatra ao anatin'ilay barikany? Fa Andriamanitra nanao izany. Nanisy fahavelomana Izy tao amin'ny barikany. Ny olona tsy nanana hohanina, fa Izy nanan-kohanina. Te hanambara aminao androany fa izao vidim-piainana izao tsy hitsahatra ny hiakatra, fa ianao ny fitoeram-barinao, ny fitoeram-bolanao, ny fitoera-menakao, ny kesinao, ho velomina, ho velomina, ho velomina, ho velomina, ho velomina. Haleloia! Mitombo, mitombo, mitombo. Te hilaza aminao androany fa ny vola anankiray rehefa tsy ampiasaina dia tsy mitombo, vola maty izany. Vola inona? Eritrereto hoe 2000 no napetrakao teo. Tsy nihetsika teo mihitsy le 2000. Me mitombo ve le 2000nao azafady? Vola inona izany aminao? Vola maty izany. Fa te hilaza aminao androany, hamelona an'io volanao io Andriamanitra. Ye hitombo amin'izay io. Hitombo ny kitapom-bolanao. Ye hitombo ny kitapom-bolanao. Haleloia! Ho avy ny rivotra dia hisy feo amin'izay. Dia ho henonao le izy. Haleloia! Andriamanitra dia hitondra fahavelomana ao aminao. Amen. Za tena lasa saina hoe fa nanina rangahy Elia no rahan'Andriamanitra tany amin'ny vehivavy mpitondra tena? Fa nanina tsy manan-karena tao amin'ny tanàna? Ary nanina tsy tany amin'ny tany zara-tanin'ny Israely izy no nandeha? Fa nanina nalefan'Andriamanitra tany Sidona izy? Fa satria Andriamanitra niantso anao mihitsy, fa nanina Andriamanitra tsy any amin'ny Israely no manao izao fahagagana izao androany, fa eto amin'ity fiangonana ity Izy. No hanao fahagagana, dia ianao izany! Haleloia! Ianao tian'Andriamanitra hotahina. Izay mihitsy ilay tenenin'i Jesosy indray mandeha, fa naninona hozy tsy tany amin'ny Israely nanaovana an'izany? Fa naninona Elia no tsy nirahina tany amin'ny Israely? Fa maninona ny tany Sidona izy no nirahina? Satria Sidona, ilay vehivavy mpitondra tena mihitsy no tian'Andriamanitra hotahina. Fa angaha moa tsisy vehivavy mpitondra tena tao amin'ny Israely? Nisy tao. Andriamanitra ihany koa androany te hilaza aminao, fa angaha moa tsy ao amin'ny fianakavianao misy olona manana fahasahiranana? Fa maninona no ianao mihitsy no tian'Andriamanitra hotahina? Satria ianao efa nantsoiny. Haleloia. Amen. Androany ny fotoananao. Fotoana hananganana anao. Ho velona daholo amin'izay. Ianao very hevitra io. Ho velona amin'izay io. Haleloia. Tena akaikinao ho velona amin'izay. Amen. Hoy ilay fitenenana izay hoe ny lapoaly mihantona rehetra midina izany. Fa rehefa mihantona ny lapoaly tsy mety asiana menaka. Mety sa tsy mety? Hozy izy ny ankizy izay, baibay ny lapoaly be menaka. Fa manomboka izao, hiverina ny lapoaly be menaka anao amin'izay. Afaky ny hanao saosisaosy hanendinendy amin'izay. Alléluia! Resaka kely aminao vetivetika tamin'ny fotoana nanorenana ity trano ity. Torinay ny alakamisy ny mahandro sakafo. Tsy haiko tadidin'i Papa angamba izany. Fa izao ny zavatra nitranga. Olona efa 200 no tonga eto manototra an'ity tany ity. Izao ny zavatra miseho. Omen'i Papa ny vola 6000 na 5000. Ary rehefa miala any an-trano aloha dia mivavaka mihitsy, enga anie ka i Maman Daniel manome vola fa tsy i Papa. Fa ny azy 7000 nomeny na 6000. Dia anontaniana izy, Pasitera fa inona ny atao loka zany? Karapapa karanabavy atao. Tadidin'i Papa ve zany? Fa amin'izao, veloma karapapaka. Hainao moa izany karapapaka izany? Le fitrondro fisaka kely ary anaovana rony izy fa tsy mety hohanina fa raha hohaninao izy dia mangidy kely. Fa mahavariana ange e! Tamin'izany nefa nisy fahavelomana e! Vola 6000 fa ny olona 200 no mihinana. Tena henjana izany a! Fa manao miracle Andriamanitra. Tsy mijanona izany ny fahagagana ho ataon'Andriamanitra koa amin'ity faran'ny taona ity. Aleloia! Aleloia! Tamin'izany izay a, rehefa ilay miasa eto, miandry an'i Pasitera Aimé handalo. Fa rehefa mandalo izany izy a, dia manontany izy, inona izao ny laokanareo? Izao, izao. Mba manome izy izany. Dia tonga dia vidano hena rangaha fa tsy. Haleloia. Haleloia. Tadidiko nanao an'io lalana io izay. Niditra tamin'ny 7 maraina. Fa rahampitso maraina amin'ny 7 maraina vao nirava. Nahitako olona. Mbola tsy pasitera izy tamin'izany. Fa lasa izy natory tary ambany tohatra tary. Ry pasitera tsy maintsy nandeha niala kely aloha dia za rery no teo. Vao niala kelikely pasitera, hiala koa ny sasany. Ary nahitako rahalahy niaraka taminay izay, nisy tranon'alika izay tato ananonanona tato. Fa meno nidaka ilay alika dia izy nitsofoka tao anatin'ny tranon'alika. Ary rehefa nanomboka nanao fanangonana ny olona rehetrarehetra hoe lasa aiza daholo ny olona. Io misy olona izy indray no lasa alika. Nitakako mafy be ny tompony hoe, o rahalahy, fohaza hoa! Dia nifoha ilay rahalahy, Pasitera, efa tamin'ny 7 maraina! Efa any ho any amin'ny 2 alina izany an! Henjana. Tamin'izany Andriamanitra niasa. Dia mbola miasa koa Andriamanitra mandraka ankehitriny. Haleloia! Ity faran'ny taona ity, te hanamafy an'ilay tenin'ny Pasitera Coco omaly aho hoe, tsy voatery mividy ianao. Aleloia! Fa mahazo ianao. Aleloia! Azo tany ianao. Havita trano ianao. Mampanofa trano amin'izay ianao. Tapitra hatreo ny andron'ny fanofanao. Aleloia! Amen! Velona ianao. Eo akaikinao, velona ianao e. Lasa rafahafatesana. Nandositra ny fanahin'ny fahafatesana, ny fanahin'ny fahafatesan'ny fahantrana. Tsy tazana ao aminao ao intsony. Aleloia! Sa tsy marina izany ve? Ataon'Andriamanitra izany androany. Iza manana bokin'ny caisse d'épargne? Atsangano ny tanana. Iray, roa, telo, efatra, dimy, enina, fito. Fa za zao mino fa maro aminareo a 5000 ny any amin'ny caisse d'épargne any. Ny an'ny sasany ary angambany a garde caisse sisa. Ary na le boky ary efa tsy hita intsony nasiany azy. Io Andriamanitra io rehefa hanao hanao zavatra tsy azonao eritreretina. Tsy takatry ny sainao rehefa hamelona anao Izy. Aleloia! Aleloia! Za nahita olona nila vola izy! Dia hoy izy aman-tsy azy, ianao nga manana compte bancaire hoa? Eny hoy sisa. Hay! Hanao zavatra Andriamanitra hoa. Za tsy niteny niniana, fa zay fotsiny. Hanao zavatra Andriamanitra. Dia izao ny zavatra nitranga. Nisy vola tao amin'ny compte-ny. Dia nanontany an'ilay vadiny izy aloha. Hono ary Chérie, ndry nga nandrotsaka vola tao amin'ny compte-tsika? Dia hoe, dia hoe, fa nga misy vola ao hozy izy ilay vadiny. Dia efa saika hiteny izy hoe, ie, dia tsy niteny indray izy. Satria fantany fa raha hiteny izy, dia hiteny ilay rangahy hoe, andana alaivo haingana. Dia hoe, ah mba manontany fotsiny aho ka. Dia izao pasitera ny zavatra nitranga hozy e. Tsy nikitihako ilay izy. Nandeha ny iray volana, tsy nikitihako fa navelako. Hoe sao dia mba vola diso lalana ary ity, ka ho tsoahan'ny olona ato ihany, ka ho sahirana aho mamerina azy. Nefa ilay vola, ilay vola tena tedaviny mihitsy. Aleloia. Vita ny 2 volana hozy a, nalaiko ilay izy. Nafeniko ny seko hozy a, dia nafeniko ny carte. Fa raha vao hitan'i ramose ny seky, nahita ny carte, efa nafarako izy, aleo za foana ihany a no maka vola. Aza manontany position any amin'ny banky mihitsy ianao. Ary nahavariana hozy tena tsy nanontany tokoa izy. Vita ny trano. He! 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 Andriamanitry ny fahatsarana ny Andriamanitsika! Haleloia! Amen! Misy vehivavy ao aminay, vehivavy io tena loloha bidon ny asany. Hainao ve izany? Miloloha bidon ny asany. Dia ny repertoire-ko, tsy teneniko ilay anaran'ny olona fa mpatsaka rano eo amin'ny farany. Io vehivavy io dia mpitondra solon-tsakafo ho anay foana. Vary kely amin'ny harona sachet kely maintimainty. A! Raha misy dia misy iray kapoaka sy tapany. Fa tsy maintsy mitondra an'io izy isak'alahady. Izao no teneniko taminy. Hanao trano ianao aho. Pasitera aza mirediredy. Ka na tianao na tsy tianao dia hahavita hatrany ianao. Tsy niteny intsony izy. Indray mandeha amin'izay, nanao trano tokoa izy. Tsy volany nanaovany an'io. Fa inona ny zavatra nitranga? Nanana patron izay izy, fanasany lamba. Ny olona mitoetra ho mahatoky ary efa nandefasana teny faminaniana dia afaka notanteraka aminy izany. Haleloia! Trano tafo bozaka kely izay mba ananany. Izy aloha izany nanana tany fa izay tafo trano bozaka kely izay no mba nananany. Efitra roa. Sahiran'izy mianakavy mipetraka ao. Fa natsangan'ilay patron an'ilay trano. Tonga dia efitra ray, roa, telo, efatra, dimy. Misy rihana. Hozy amantsy azy. Akorinao zay e! Marina nambarako taminao sa tsy marina hoy aho. Aleloia. Zao isika miteny zao, anao an'le trano kely amizay, nitondra biriky be dia be asa eo fa asa efa ho 100 angamba ireo biriky ao ambadika ao ireo. Hanao trano indray izy. Haleloia! Hainao, tsy miankina an'izay anananao sy ny diplaomanao sy ny kilasinao sy ny momba anao io, fa miankina amin'ilay any ambony. Izay misy ny fanahin'i Jehovah any, dia misy fanatrehan'Andriamanitra ao, dia misy fahafahana ao amin'izany olona izany. Afaky ny hanao trano amin'izay ianao. Teneno ny akaikinao, afaky ny hanao trano amin'izay ianao. Afaka ny hividy fiara amin'izay ianao. Hey! Afaka mitondra an'ilay bo-bo-bo-bo-bo amin'izay ianao. Aleloia! Hey! Andriamanitra hanao izany aminao! Woo! Amen! Aleloia! Za te hilaza aminao fa andro mahafaly ity faran'ny taona ity. Za mieritreritra ny tsy ho velona amin'ny taona 2025. Veriko indray ilay omaly. Deux plus deux. Quatre plus quatre. 2024. Deux plus deux. Zay sa tsy? Plus quatre, huit. Henoy tsara. Jesosy rehefa avy nitsangana tamin'ny maty dia tamin'ny andro voalohany tamin'ny herinandro, lahady androany, androany ny andro voalohany amin'ny herinandro. Aleloia! Aleloia! Nisy iray tsy teo, izy izay fona i Didy Didomboa, Tomasy, tsy tao ingahy rainy. Matikamo be mihitsy. Za raha tsy hitako izy rangaha za tsy hino mihitsy a! Fa Andriamanitra mihitsy efa te hitaha an'io lehilahy io, dia niverina indray Andriamanitra, niverina niseho indray Jesosy rehefa voarinina ny varavarana, rehefa afaka havaloana. Ty ny havaloana. Ty taona ty ny taona ny havaloana. Hiverina aminao Jesosy. Haneho ny voninahiny aminao Izy. Haneho ny fahatsarany aminao Andriamanitra. He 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 he! Androany, miomàna! Fa tsy maintsy ho velona daholo ny zavatra izay ataonao. Hisokatra ny maty. Hisokatra ny fasana azafady. Hisokatra ny fasana. Fasan'ny fahantrana, hosokafana amin'izay. Dia hivoaka. Hitsangana ho amin'ny fahavelomana ianao. Tahaka ny nananganana an'ireo taola-maina rehetrarehetra, maro dia maro, nihetsiketsika, velona ireo, nitsofina tamin'ny fofon'aina, dia velona ireo, dia hisy ny fofon'aina mahavelona ao amin'ny asanao, ao amin'ny fandraranao, ao amin'ny vatanao, ho velona ianao. Ndao hitsangantsika. Mivavaha. Mitenena fa velona ianao. Mitenena fa velona ianao. Haleloia. Misaotra Jesosy a. Misaotra ny amin'ny teninao. Misaotra ny amin'ny hafatra. Jesosy a. Izay ny teninao. Mamelona an'ireto olona ireto ianao. Mamelona an'ireto olona ireto ianao. Ho velona izy Jesosy a. Ho velona izy. Ho velona izy. Ho velona izy. Ho velona izy. Aoka ianao hiteny androany, Ny maty rehetra ato amiko efa velona izao. Efa lasa ny fahafatesana. Olona velona ianao. Olombelona ianao io. Hisy fahavelomana ny ataonao rehetra. Aleloia, aleloia. Tompo Jesosy a, androany ny fahavelomana ho an'izao fiangonana izao. Androany ny fahavelomana ho azy. Tsy marary intsony izy. Olona salama izy. Olona voatahy izy. Olona mpandresy izy. Ny fanafahafatesana efa resy. Ny fahafatesana ara-panahy efa resy. Oh! Mamelona azy Ianao, Tompo ô. Misaotra betsaka Andriamanitra ô. Misaotra Jesosy a. Tompo malala ô, androany ny trosan'olona rehetra dia fafana amin'ny anaran'i Jesosy. Fafana amin'ny anaran'i Jesosy. Tahaka ny namafanao ny helok'ireto olona ireto. Dia hisy famafana faobe androany. Hisy fanafana faobe androany. Ianao nitaha azy tahaka ny tahinao an'ilay vehivavy tany Zarefata, dia velona izy, nanan-kohanina izy, dia hanan-kaloa koa izy, ho velona izy, voatahy izy, amin'ny anaranao Jesosy. Tompo malala ô, ny marary rehetra tonga eto dia tononiko ny fahavelomana, velona izy, sitrana izy, tsy marary intsony izy. Misaotra Raiko ô. Ny marary rehetra amin'ny fanambadiana, ny maty rehetra ao amin'ny fanambadiana dia ho velona indray ny fifankatiavany, ho velona indray ny ankohonany. Ho velona izany amin'ny anaran'i Jesosy. Tononiko ny fanahy fahavelomana ho an'izao fiangonana izao amin'ny anara-maherin'i Jesosy. Amen. Hiteka mafy tsika voninahitra. Teka mafy fa Tompo isika rehetra tompoko ô. Apetraho.